Arakin'ny fanambarako tena vindoana dia manambahiny fandarana mahery amin'ity hariva ity ao anatin'ny tolon'ny baolina kitra izay resaka ny barean'ny Madagasikara sy ny manodidina azy ny tena ho resantsika izay indrindra no antony nanasany ny vahiny androany dia tsy izay izany fa I Menakely Rifa izay mpilalao baolina kitra fahiny tao anatin'ny ekipa pirenena Malagasy ary mitarika ny fikambanan'ireo ho mpilalao tao anatin'izany ekipa pirenena izany miarabanao Menakely tonga eto amin'ny fandarana mahery Miarabanao Andriamatononao ary miaraba ny vahoaka Malagasy rehetrarehetra ary miaraba izay manaraka ity fandarana ity. Ya, iresaka betsaka mahakasika ny tontolon'ny baolina kitra, mahakasika ny barea moa no tena ho resahana eto amin'n'ity hariva ity izay mahabe resaka ny mpitia baolina kitra amin'izao fotoana izao. Fa anisan'ny ararotana ihany koa ny fanasananao amin'ny fahatongavana eto amin'ny fandarana mahery a mba hitondranao tsara angamba raha mba hitondranao fanazavana kely aloha hoe misy ny fikambanan'ny mpilalao baolina kitra fahiny a izay natsangana eto Madagasikara mitondra ny anarana hoe ACFIMA izay ianao moa no filohany izany a tsara angamba aloha Menakely ampitsahivina kely ny mijery hoe inona moa ny ataony nananganana ny ity ACFIMA ity a sy inona ihany koa ny zavatra ataony ao anatiny. Misaotra anao amin'izay fanontaniana izay. Iny ACFIMA izany a fikambanana ny ex footballeur international malagasy izay manambatra ny ancien joueur izay BDB maneranosy satria mbola tsy nisy io fikambanana io a miezika zany zay a mba anangana mba hitambatra ny ancien joueur mba hitambatra anoana koa ny izay mbola manao. Inona zany tena atao ao anatin'ilay fikambanana satria fikambanana mpilalao a izany hoe tsy misaraka amin'ny baolina kitra ihany inona ny tena raha idirana lalindalina kokoa inona ny tena ataon'ilay fikambanana? Voalohany ny fikambanana zany a ny zavatra tiavianay a satria elaela ihany rehefa tambatra ny baolinany surtout le ancien joueur tsy hita ny fakahita zay amin'ny lalana tsy fantatra ahoana sy ahoana zany ny fahasalamany ahoana sy ahoana ny zavatra ataony dia nanangana io zay a mba hahafahanay indraindray manao match amikaly anatin'ny moi mba fakahita miaraka amin'ny vadamanjanaka mba fanakalo hevitra dia faharoa momba an'io koa zany a mba hahafahanay a manoana ny zanakely zay avafara satria fantatra fa lasa indraindray a mandeha rery ny baria dia zay zany matsapa fa ndao ho anao an'io a mba andamosi ny zalahy amin'ny fo madio mba hanoana azy a amin'izay matsy izay atsena satria mafy io football io raha ohatra tsisy manoana. Firy eo zao nareo ny ao anatin'ny fikambanana raha atao hoe ataony tombatombana izay mpilalao ex équipe nationale zay? Atreto aloha ny izay efa namely lista any amin'ny 75 misy any Fianarantsoa, ny Tamatavy a misy Diego Tananarivo no maro indrindra tiliara zao a mbola vitsivitsy ihany fa zay zany manangana satria indraindray tsy hita mihitsy ny aizany sasany aizany numéro zona sasany ka eto araraotiko zao miresaka amin'izao amin'ny tele zao raha mahita zao fitsangana zao mba miangataka aminareo mba tonga amin'ity fikambanana tety sy fikambanana tsy miaro anizaniza tsy manavaka anizaniza na any ivelany zao fa BDB ihany a na any France La Réunion any Seychelle efa zany hoe mpikambanao amin'ny ACFIMA daholo zany na any ivelany na any ivelany any ivelany zao efa namaly namaly antso ry Moussa Fabrice a Fidra Soaneva na ny zokiny any avalariny Babi dia zay zao mba mijery any atao hoe Malabar zany na iralekira aja dia mbola misy BDB any satria misy ny tsara misy ny ratsy ohatra ny zavatra tsy nampoiza zao nafatesan'ny Colbert Ferdinand dia fantsangana association manao zay takany ahafahany manao zay ahafahany manao hoe manakatra zay vitany. Fantaniko anakiray ity Menakely Rifa filohanao a amin'ireo mpilalao atao hoe nanana ny lazany tamin'ny fotoanandro tany erinreo tany aloha ireo a izay anisan'ny nalaza ary nindraindrain'ny Malagasy manahoana raha ny fijerinao azy ny atao hoe statistika na ny atotanisa manana ny toerany azo lazaina hoe raha 5:70 ny voalazanao zay mahatra firy amin'izay na atao hoe mba manana ny toerany mahavely tena nisy ny anteherana ve taoriany ny fijanona ny teo anivon'ny baolina kitra? Mahatra tokoa zay mara satria football malagasy sy mitovy any ivelany professionnel tena ndraindray sarotra be manona anaran'olo eto fa tena mafimafy any ny akamaroany zao 75% tena hoe miena fa tsy miena amin'ny hoe zavatra azony taloha fa miena amin'ny hoe ny hitany omaly a hoanina androany.
De izay zao ny miezaka zao tsy izay matoa tsy teneniko aminao ny anarana fa misy olona roa ao anatin'ny association, ny association miantoka ny fondrosanany par mois. Satria efa zokibe ny le olona de efa hita fa mbola sahirana. De miezaka kely ny association zany manao manampy azy amin'ny ny hofatranony isam-bolana. Ya, sezasezasy tsy hatra fampidirana ihany zay ny resantsika amin'ny rahalahy zay mahakasika ny baolina kitra, mahakasika ny fiambaranareo a. Fa hiditra amin'izay tsika eo amin'ny resaka barean'ny Madagasikara, satria atao hoe lala mahitsy tokana ho amin'ny hoavy ny barea de Madagasikara ho an'ny Kamerona, ny lalao amin'ny Etiopia sy ny lalao amin'ny Nigera, indrindra ho an'ny lalao amin'ny Etiopia amin'izao herinandro roa, atao hoe herinandro roa sia tsy hatongavan'ny lalao zao a. Betsaka ny resaka misafotofoto, betsaka ny resaka mandeha tsy mazava ao anatin'ilay barea de Madagasikara amin'izao fotoana izao, raha tsy resaka mikasika ny hoe romamentanira ho avy sa tsy ho avy, Jeremy Morel maratra sa sitrana, eo ihany koa Carolis zay voaka tamin'ny fahanginany ihany koa hoe misy mifanambatambazana azy amin'ny fanarahany amin'ny coach Dipuia, eo ihany koa Ibolida zay naneho hevitra atao hoe niteraka sahony resaka be ho an'ny petit baolina kitra amin'ny mpilalao fahiny tao anatin'ny tsipam-pirenenanao amin'ny mpanazatra anao no ametrahako ny fanontaniana hoe manahoana ny fijerinao an'izay zavatra rehetra izay. Tena marina tokoa izay fanontaninao izay andrimbadinonao, satria tatoato ohatrany hoe mafy ihany ny pression, mafy ihany zavatra mandalo autour de ekipam-pirenenantsika, indrindrandrindra ny ireo aktera izay anao baolina, eo koa ny mpanazatra hita eto amin'ny reny FB mandehandeha reny a, lasa déconcentré mihitsy ny ekipa pirenena malagasy antsika miteny zao. De zao mbola misy deux semaines tokony hoe ajanona io problème io a, indrindrandrindra momba ny ioa resaka atya momba ny hoe entraîneur na momba n'le joueur. Zao mbola misy herinandro ray tokony mijery angakaingana zany ny entraîneur ny fédération amany olana ahafahana an'le joueur concentré amin'izay matsy izay ataony izay matsy kikoavana. Zany hoe ny fifatohana zany zao no tena hitany menakely hoe mety hitondrantsika any amin'ny fandresena. Marina tokoa zay fifatohana, satria io zany io fa presque farany, io zany mila concentration totaly, tsy sur terrain ihany io fa na ny sainao andehanao azy amin'ny mandiran'ity 10 jours zao. Satria za sira tsy fantako ny hoe tena marina fa misy zavatra mifamadibadika ny ataontsika hoe fiverenany ema na ny bolida amin'iresaka, tsy fantatra hoe inona marina sa ny fiverenany ray le isa, satria mila jerena tsara io, mbola vahana tsara ny olana, satria ny important après deux semaines après trois semaines io tokony voavoaka hoe inona le resaka fa tokony concentration tsara izy a anao zao fifandresena ho an'ny malagasy. Ya, tsara zay isosikevitra zao hoe mila fifatohana, fa itsika moa zany isika malagasy indrindra fa itsika malagasy a samy miseho mahay ho eo amin'ny toeran'ny mpanazatra avokoa rehefa mandeha ny lalao. Mandeha zao ny resaka ny hoe misy mpilalao enina avy eto an-toerana natsona manampy an'ireo expat maromaro zany a fijerinao an'izay raha io lalao amin'ny Etiopia io a tsosikevitra ao zany na hoe inona ny azonao ambara mahakasika an'izay hoe safidy ny mpanazatra zay amin'ny mampanazatra anao ihany koa no anotanika. Marina tokoa zay, misy ny ataontsika hoe joueur locaux, misy ny joueur avy any ivelany. Asadino kosa fa io efa tsy andrakandrona intsony io baolina ataontsika io a, efa tena baolina important mahay aby ny rehetrarehetra, fa ny joueur zany tsy azo alazaina tonga de kasenao ndeha mandeha. Marina ny samy manao ny heviny zany ny vahoaka malagasy rehetra zao pourquoi pas zao zao, fa amiko mahantrenera aloha atreto aloha mifatotra amin'izay presque 99% ny joueur avy any ivelany de miditra tsikelikely ny joueur locaux, fa tsy azo atao brusquement tonga de anao, satria match io a match taktika io match andeha lalovina any Etiopia surtout, satria Etiopia zao misy enjambe tsara par rapport any chandre, satria maromaro ihany izy nanao chandre raha tsy diso 80% iny a. Fa io zany aleo entraîneur Nicolas Dupuy izy no tokony mahafantatra zay zavatra zay mba ahafahantsika mandresy, fa amiko manokana dia aleo zany ny loko tsara fa tsy ampidirina andeha mandeha.
fa mba tsikelikely a fiera mesure io analisa tsotra moa ny antsika amin'ny rahalahy eto a ny coach Dipoiny tompony teny farany a fa ianao ihany koa efa mitondra an'izay toerany mpanazatra zay anao amin'ny ETP tsika raha ianao no teo amin'ny toerana mitondra ny baria ioana amin'ny ETP io ny anjeo anatin'la matsa inona ny taktika inona ny eritreretinao mety hitondra ny baria ho any amin'ny fandresena Maro mafimafy azy matao amin'ny teny hoe mafy any zay mahazo amin'ny Dipoiny zao mandalo zao ohatra surtout mampanazatra azy fa aoka izy zany tsy ino amin'n'olona gauche na droite fa maka concentration tsara izy a afatsika mivoaka fa raha amiko manokana raha manao analyse ny match rehetrarehetra Etiopia mbola tsy resy tao amin'ny taniny marina fa miara défense l'attaque fa aza diny kosa fa mbola misy baolina rey ty amintsika so de manao fahatany atsika hoe mila satria resaka n'olona be dia be any mandresa atsika de vita mila prudence be atsika hoe aiza no mijery tsara le premier mi-temps miandry tsara atsika de satria gasy ny tsy nampoisika tena maro tsy nampoisy le résultat tany Niger 6-2 fa ny important rehefa concentré tsara zay tena tamin'ny voalohany re mila mifatotra tsara atsika premier 15 minutes hita eo a lany izy sa tsy lany fa tsy misy taktika ihany no apetraka Nicolas Dupuy hoe offensif na défensif inona composition arakaraka ny élément zay ananany somary efa mamaraparana ny resaka ady hevitra sary tsika amin'ny rahalahy fa raha ny baolina kitra moa no resahana tena lava dia lava raha tsika mahita tsy mitovy aloha ny tamin'ny andronareo sy ny tamin'ny amin'izao ankehitriny izao a baolina kitra efa mivoatra be na ho an'ny ekipa pirenena samy na eto afrika na any eropa raha samy hafa raha ny fijerinao azy a mpilalao antsika ao anatin'ny bary avy efa te hametraka ny toerany sy te hanava hapetraka ny toerany amin'izay hoe ohatra ny tokony iainan'ireo firenena matanjaka ny iainan'zareo sa hoe tokony anaraka ny zava-misy eto toerana aloha raha ny fijerinao azy izy aloha raha ataontsika hoe fiainana andavanandro ohatra ny sarosarotra ihany anarany aty na ny fiainana hoe sy ny condition nanaovany entraînement na hoe le zavatra le moyen zay ananany sarosarotra nefa kosa malagasy na be dia be ihany na tsy resaka football na resaka be dia be rehefa mivoaka any a tsy manadino malagasy tsy manao fomba fiainany malagasy ka noho izany a rehefa manao izy manao par rapport an'le condition de gêne ary amin'ny discipline zay ananany amin'ny ekipany fa izy any hoe zavatra mazava tsara zay ny teneny bolida zay tamin'ny tele fa io efa nianany taloha resaka hoe prime maratra ndraindray a tsy adiniko zay alohan'ny match contre Côte d'Ivoire ndray mandeha zay a tamitamiko ohatra hoe mbola tsy voaka volan'ny malagasy a dia niantotena amin'ny bet d'avion avy la Réunion dia efa avy eo rembourser iny atra rembourser atreto aloha mbola tsisy remboursement fa tena maro fa dia io efa nianany taloha io hoe maratra iza io efa samy vita samy manao fetiny eo a ny vola resety aiza ny lohany sy vita tongo tsy hita tsony fa ny fitiavan-tanindraza zava-dehibe mangataka aminareo le joera mba mitodika amin'ny indrindraindrindra ny bolita fatako fa mafy ny araka ny teniny zay vadamanjana izy mamelona an'io fa mba avoto kely ny tanindrazana ohatra zay koa teneniko amin'ny faneva hitako hoe marina ny satria mahazo apely any amin'izay situation zay fa ahoana fivelany ema raha za manokana tamin'ny voalohany sarotra be satria ahoana sonazy efa nangataka ny ala io misy an'izany any taloha ohatra hoe Zidane efa nangataka retraite dia naverina fa raha manao analyse kosa za tatoato hoe iza marina tena bitera atreto aloha amin'ny atakan'ny baria misy point d'interrogation manao ihany fa tsy mety mampiditra nefa ima koa ry tatoato ohatra manao kely mampiditra zay izy fa ny ilaina ny ema aloha hitako a amin'ny vestiaire hoe moraly a io de matsy izy any tsy oblige manao e fa entraîneur araka ny tenao izy manapaka fa hevitra farany fa amiko manokana ilaina izy raha ohatra hoe motive ary mampiditra iny zary pourquoi pas fa mitambara anareo a fa miandrandra anareo nyvoaka malagasy amarana antsika ny ady hevitra ary amin'ny ti ariva ity a inona no afatra ho ampitainao ho an'ny mpilalao ho an'ny mpitantana ho an'ny fanjakana ho an'ny mpijery baolina mpitia baolina kitra malagasy manoloanan'ireo lalao roa zay ionantsika amin'ny fanontsanana ho any amin'nykanindreo tena maro tokoa zay tenao zay ny afitrako aloha efa deux semaines sisa io a aoka tsika hitambatra na ny joera na ny entraîneur na ny fanjakana na ny fédération
mba itambatra antsika io deux semaines io andao antsika aka qualification mafinaritra loatra ny firaisan'ny malagasy tamin'ny fitsenana ny baria na ny qualification ny baria rehefa vita io a io koa nareo ny araka ny teny fanjakana manao izay zavatra tiatao nareo satria samy misy plan io on plan titondra on plan tia aka entraîneur amin'ny sasany a on plan makaratsy satria sao dia hiakatra ndray ny baria avy lao io amin'ny teny deux semaines ity ndao hitambatra antsika rehetra rehetra ohatra izay ny fikambanana saint joueur zao a andeha ny tamatavy ary tsena zalary a ivato a hitambatra anao t-shirt amin'ny tany izy baria satria ndao itsika aka deuxième qualification nataonay taloha tsy qualifié zay qualifié nareo a ndao qualifié deuxième fois fa baria ty ny tsika rehetra rehetra ya dia isaorana betsaka imena kely rehefa ny vahiny teto amin'ny fandarana mahery tamin'ny ity alina ity makasitraka saotranareo misaotra ny TV.